Miarahaba antsika ry havana ny amin'ity fotoana mahafinaritra omen'Andriamanitra antsika ity indray an, ny amin'ity vavaka sy tsodrano. Minoa anao androany fa Andriamanitry ny fanasoavana hanisy soa anao mihoatra ny hatramin'izay. Hisy fahasoavana, hisy soa maro androany ho ampidinin'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Mivavaka ho anao ny tenako an, fa misy tenin'Andriamanitra fohy ity ahafahantsika mifampizara sy mifampahery fa mivavaka no ataon'izao vavaka sy tsodrano izao. Hoy lazain'ny Baiboly, Genesisy toko faha-50, ny andininy faha-20, hoy lazain'ny Baiboly amin'ny anaran'i Jesosy, Ianareo, hozy Josefa, no nisaina ny asa ratsy ahy, fa Andriamanitra kosa nisaina izany ho soa, hanao tahaka ny amin'izao anio izao, hamelomana olona betsaka. Fa noraisintsika dia izao no omen'Andriamanitra, Ianareo, hozy, no nisaina ny asa ratsy ahy, fa Andriamanitra kosa nisaina Izany ho soa. Ianareo nisaina nisy ratsy ahy, fa Andriamanitra nisaina izany ho soa. Androany an, ny olona mino dia manaiky izay lazain'Andriamanitra. Izao no lazain'Andriamanitra amintsika androany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, Tsy misy ady ka hapotika sy harava anao samy. Amin'ny anaran'i Jesosy averiko indray, Tsy misy ady ka hapotika sy harava anao izany. Ny olona mety mieritreritra ao anatin'ilay ady atrehana angambany hoe izay no vita. Na ianao ara mety misy fotoana mety mieritreritra hoe izay no vita. Ny olona afaka manao izay azony atao. Ny olona afaka manao ny fomba rehetra hanapotehana ny fiainan'ny olona anankiray. Eny, mety azo nanapotehana ny fiainantsika mihitsy. Fa ny Baiboly no miteny amintsika androany, ny olona moa izy mieritreritra ny hisy ratsy fa Andriamanitra kosa dia ny hanisy soa. Ry havana a, raha mbola manaiky hanisy soa anao Andriamanitra, korazy fotsiny ianao. Fa tsy ho resin'ny faharatsiana izay kasain'olona atao ny soa efa omanin'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Averiko indray mandeha indray, tsy ho resin'ny faharatsiana na hoe tsy ho voasakan'ny faharatsiana na hoe ny sain-dalin'i Satana na hoe ny teti-dratsin'i Satana mety hampiasain'ny olona ny fanasoavana izay efa voaomana ao amin'Andriamanitra izay ataony aminao izay manaraka izao fandaharana izao. Mety mandalo ady angamba, mety misy olana angamba, mety nandalo henatra angamba, mety noharatsian'ny olona be dia be angambany. Tsy maninona izany fa fiainana izany. Fa ny mahafinaritra androany, Andriamanitra tsy misaina izany mandrakizay fa ny ao am-pony Andriamanitra ny amin'ny fiainanao dia hahita soa ianao amin'ny androm-piainanao. Amin'ny zavatra rehetra, ny olona hozy mieritreritra an'izao ho ratsy fa Andriamanitra mieritreritra an'izao ho soa. Ny olona mieritreritra hoe ao anatin'ilay ady ianao dia ho potika, tsy potika ianao fa Andriamanitra mampahita soa anao. Hivavaka ho anao ny tenako mba tena ho marina aminao anie raha tsorina ny ady rehetra eo amin'ny fiainanao. Ny olana rehetra eo amin'ny fiainanao, izay noheverinao ho mafy rehetra eo amin'ny fiainanao, eo mihitsy Andriamanitra no hanomboka fiainana vaovao indray. Eo mihitsy Andriamanitra no hanetsika ny fahasoavany eo amin'ny fiainantsika. Moa va tsy izany ny zavatra nitranga tamin'ny zanak'Israely? Ny même na dia ny zanak'Israely ary nieritreritra hoe izay no vitany antsika, satria ny Farao manenjika avy ato aoriana, ny Ranomasina Mena eo aloha. Fa teo mihitsy Andriamanitra no nampiseho fa ny olona mieritreritra an'izao tena hoe vita fa za mbola manana lalam-pahasoavana ho anao. Ry havana, misy soa be dia be ho anao amin'Andriamanitra. Ny olona mieritreritra hoe zay ny vitany an'i Daniela satria natsipy tany amin'ny lavaka lavaky ny liona izy. Fa eo mihitsy Andriamanitra no hiasa amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hampahita soa an'i Daniela indray. Hitanao, ny olona mieritreritra hoe zay vita amin'izay, tsy mi-existe tsony zany Sadraka sy Mesaka ary Abednego zany, tsy mi-existe tsony zany satria tsy maintsy atsipy any anaty lafaoro misy afo mirehitra, fa Andriamanitra miteny, ny olona manisy ratsy, ny olona mieritreritra hanisy ratsy, fa zao kosa zaho ao anatin'io moment io, ao anatin'io fotoana io, hanisy soa azy aho. Hanisy soa anao anie Andriamanitra. Hivavaka ho anao ny tenako aho, hanisy soa anao anie Andriamanitra. Tena tia teny aminao aho, manisy soa anao Andriamanitra. Raha afaka manoratra an'izany ianao an, anatina commentaire satria ara-panahy ny fiainana, teneninao amin'ny finoana mihitsy sady manoratra ianao, manisy soa ny fiainako Andriamanitra. Manisy soa ny fiainako Andriamanitra. Fa milaza aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy aho, ireo olana rehetra, ireo ady atrehanao rehetra rehetra, ao mihitsy Andriamanitra no hampahita soa anao. Mainka moa fa hoe tsy manana ady ianao na hoe tena tsy mbola misy olana eo amin'ny fiainanao angamba ny araka ny fijerinao fa eo ihany koa Andriamanitra mbola hanisy soa anao. Vavaka ho anao ny tenako a, raiso amin'ny finoana fa hisy soa ampidinin'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Manàna finoana, aza manaratsy olona, aza manenjika olona, aza miampanga olona fotsiny fa iaino ny fainanao. Dia mankatoava an'Andriamanitra, dia minoa fa Andriamanitra mampahita soa anao, fa hivavaka ho anao aho. Hiaino mahafinaritra ny fainana, aza manaratsy olona, averiko ihany, aza manenjika olona, aza mamaly faty olona, fa tazomy fotsiny ny finoana, jereo Jesosy a, dia hiaino tsara ny fainana, mankatoava an'i Jesosy a, fa mampahita soa anao Jesosy. Hivavaka ho anao ny tenako androany, aza matahotra fa hivavaka ho anao aho, misy soa be dia be anie ho ataon'Andriamanitra eo amin'ny fainanao. Hivavaka isika tompoko, hivavaka ho anao ny tenako. Andriamanitra ô, misaotra Anao ny amin'izany teny izany. Fa hoy Josefa, Ianareo ozy mieritreritra an'izao hanisy hanisy ratsy ahy, fa Andriamanitra kosa dia hanisy soa ahy, na hoe hanisy soa ny fiainako. Vavaka Andriamanitra androany. Reto mpanaraka fandaharana vavaka sy tsodrano reto, mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy aho androany. Niniana ady, niniana olana, niniana fanenjehana, niniana fanaratsiana, niniana zavatra noheverin'ny tsirairay avy ho mafy eo amin'ny fiainany, mitsodrano androany. Andriamanitra mampahita soa azy ao anatin'izao zavatra mitranga izao. Amin'ny anaran'i Jesosy, Andriamanitra mampahita soa azy ao anatin'izao zavatra mitranga izao. Manolona androany, mampahita soa anao Andriamanitra, mampidina fahasoavana eo aminao Andriamanitra, ary ny ady lalovanao mavadika Andriamanitra ho, ho, ho voninahitra manomboka androany. Dia hampahita soa anao anie Andriamanitra, ho marina aminao anie izany, ho tanteraka aminao anie izany, fa hampahita soa anao Andriamanitra, hampahita soa anao Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, Amen. Isaorantsika ny Tompo a, fa misy fanasoavana midina eo amin'ny fiainanao. Tony fotsiny, mitoera amin'ny fiadanana, courage manatrika fiainana amin'ny anaran'i Jesosy fa misy fanasoavana io fiainanao io. Mampahita soa anao Andriamanitra. Raha afaka manoratra ianao dia izay mihitsy tenenina, mampahita soa ahy Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Raha afaka soratanao izany fa misy fiantraikany amin'ny fiainanao izany. Tompo anie hitantsika, afaka manoratra message ianao an, afaka mandefa antom-bavaka indray ianao amin'ity lalana finday an, izay hitanao eo amin'ny écran eo ihany an, afaka mandefa message, afaka mandefa antom-bavaka manaraka, afaka mijoro vavolombelona ho an'ny Tompo ny voninahitra amin'ny zavatra rehetra, ho Azy irery ihany an, manasa anao indray an, amin'ny fotoana toy izao an, asao ny olona an, raha afaka manaparitaka ianao an, aparitaho araka izay tratra, satria mila vavaka ny firenena, mila vavaka ny olona rehetra, mila tenim-pahasoavana, misy fiantraikany izany ry havana, ho Azy irery ny voninahitra, ho an'i Jesosy mandrakizay mandrakizay an, ny tenako mpanompon'Andriamanitra Rado Randrianantenaina, miondrika tanteraka fa mpanompo kely, mpanompo bitika indrindra mihoatra ny olona rehetra, fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia mba afaka mizara an'izao teny na tsodrano izao tsika, ho an'ny Tompo ny voninahitra, mametraka ny veloma, tahian'Andriamanitra tompoko, mandra-pihaona indray.